Natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy ny 20 volana novambra. I Madagasikara dia nanamarika izany ary tetsy amin'ny antenimiera-pirenena tetsy Tsimbazaza no nisiny fanamariana ho an'ity datin'ny 20 novambra ity. Ny hetsika nokarakarain'ny UNICEF tety dia nahaliana ny maro tokoa izay nahafahana ireo ankizy malagasy mitondra ny teny ireo olana mianjady samihafa ihany koa ao anatin'ny fiainana izy ireo ka tsy hahafahany mizaka ny tokony ho izy ary miaina ihany koa ny zony ankalalahy. Ankizy sivy amin'ny folo no tsy mba afaka mizakan'izao ny raha i Madagasikara manokana andresaina. 30 taona taorian'ny nanaovana sinenin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zon'ny ankizy. Nankalazana androany tokoa ny andro iraisam-pirenena momba ny fifanaovan-tsinihan'ny fifanarahana iraisam-pirenena mikasika ny zon'ny ankizy ary nisy nidetsika mifandraika amin'izany izay nokarakaraina tetsy amin'ny lapan'ny antenimiera-pirenena etsy Tsimbazaza sady lapan'ny demokrasia ihany koa. Fanamariana ny 30 taona ny fifanarahana iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny zaza. Io fifanarahana io ny fifanarahana be mpanasony indrindra manerana an'izao tontolo izao. Dia androany ny 30 taona nanasoniavana izay ho an'ny Madagasikara, 28 taona amin'ity taona ity ny fanaovantsika sonian'io fifanarahana io. Ka ny androany izany dia misy famanamariana manokana eran'izao tontolo izao. Tsy eto Madagasikara ihany fa eran'izao tontolo izao omena sehatra ny ankizy andray atanana ny hoaviny sy iresaka ny etaetam-pony. Ho an'ny Madagasikara manokana dia nisokafana ity lapan'ny demokrasia ity mba hahafahan'ireo ankizy raika amin'ny 50% maneho ny heviny. Dia izy ireo no misolo tenan'ireo ankizy atapitrisany manerana ny nosy. Dia hitanareo teo moa tena nisy ny ady hevitra nahafahana ny resaka ary afaka nyresaka mikasika ny zony mihitsy izy ireo. Nentina nanamariana ny fankalazana ny 30 taona nanaovana sinenin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zon'ny ankizy. Ny fijoroan'ireo ankizy miisa raika amin'ny 50% ho vavy olombelona mitondra tenin'ireo ankizy malagasy manerana ny faritra 20 momba ny olana mianjady azy ireo ka miteraka sakana amin'izay fizakana izy ireo ny zon'ny izay. Ny olana aminay any izany dia miresaka fambolena. Maro olona aminay any mahay mamboly sady mpamboly. Fa ny olana dia misy fahafantarana hoe inona ny zezika ilaina amin'ilay tany ambolenay mba ho karana vokatra soa ary koa tsy mahazo fiofanana ilay tantsaha amin'ilay resaka fambolena. Faharoa, resaka transport terrain train satria iny izao no tena ratsy be indrindra. Dia fangatahana, tsy fangatahana moa izany fa olana amin'ilay izy lasa miova ilay tsiron-tsakafo amin'ny tany mamokatra an'ilay zavatra rehefa tonga ny aminay ampian'ilay fahalafosan'ny vidim-piainana. Ho fanafainganana ny fampizakana ny ankizy ny zony ary hahafahana manolotra vahaolana ihany koa dia nanambara ny UNICEF fa hikarakara dinika iraisam-pirenena ao anatin'ny 20 volana manaraka eo, hahafahana manatanteraka ireo fampanantenana voafehy ao anatin'izany fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zon'ny ankizy izany.